Dadanao izany fa tsy dadanay. Ny dada hoy ianao mikapoka, mibedy, masiaka, manafay. Ny dadanao izany fa tsy ny dadanay. Ny dada hoy ianao misotro toaka lava, tsy mody indraindray. Ny dadanao izany fa tsy ny dadanay. Ny dada hoy ianao tsy manao raharaha, ny sakafo tsy mahay. Ny dadanao izany fa tsy ny dadanay. Ny dada hoy ianao mitady vola fotsiny tsy misy afatsy izay. Ny dadanao izany fa tsy ny dadanay. Fa ny dadanay vitany daholo na ny sakafo na ny kolo. Ny andraikitra, ny adidy, ny vola tsy kahidy. Fa ny dadanay vitany daholo ka tsisy afaka hahasolo ze nikelezany aina sy nirondron-tsaina. Fa ny dadanay vitany daholo ny zanany tontolo, ny tokantrano, ny havana, vitany am-pitiavana. Fa ny dadanay vitany daholo ka tsisy afaka handoa, fa ny tena mahery dia ny dadanay irery. Koa aza ampitoviana ny dada rehetra, ny tsy manan-tanjona sy ny afa-tarigetra, ny mitsoaka didy, ny tsy hita sy ny tsy hay. Ataovy hoe dadanao fa tsy dadanay. Tratry ny fety dada, tononkalo nosoratan'i Raozy Gasy.